Tokolasy tompokovavy mankasitraka anao ary ny fahitalavitra MaTV ao anatin'ny fiarahanao aminazy. Ao anatin'izao fotoana ny fampalalamba vao izao manolotra ny arahaba ary dia manasanao mpanajana naraka ny fahitalavitra MaTV ao anatin'izao fotoana ny fampalalamba vao izao. Maromaro no hitaramintsika isany amin'izany ohatra ilay diabe no tanterahana tamin'ity androandroany ity ho fanoerana ny kitotoa ataon'ireo mpitatitra. Ankoatr'izay ihany koa hoentina amintsika amin'ity takariva ity ny zavanseho tany Iostany taorianan'ilay fahatratrarana rongony tamin'ny nagondy nentina fiara tsy mataho-dalana miisa telo. Ny lafim-baovao nahompana betsaka tamin'ny sehatry ny finoana satria dia izay indrindra ny androandroany manan-danja ho an'ny mpino kristianina dia ny fiakaran'i Jesosy Kristy tany an-danitra nazahoana akom-baovao koa izany ka dia hoentina amintsika. Androany no nanatanterahana ilay diabe ho fanehoana ny tsy fankasitrahana ny tandrevaka ataon'ireo mpitatitra ka namoizana ain'olona tamin'ny herinandro lasa teo iny tokoa mantsaratsahivina dia maromaro ny olona ny amonamony ainy vokatra izay kitotoa ataon'ny mpitatitra izay isan'ny tazana teny an-toerana ny mpanakanto isan'ny tazana teny an-toerana ihany koa ny mpanao politika ankoatr'izay olona samihafa avy amina sehatra maro no nandray anjara tao anatin'ity hetsika nanomboka tamin'ny rora tolakandro ity ravaka raha andriamanala sy tsiraka toarso tsy ampy ny fepetra no rai sy ny fitondram-panjakana nentina maizanareo mpamily fiara fitateram-bahoaka sy anatsarana ny tontolo ny fitateram-bahoaka araka ny hevitra ireo olom-pirenena tsotra. Tokony ho jeren'ny fanjakana ihany koa ny ahafahana manova ny fifanarahana eo amin'ny tompon'ny fiara ny mpamily sy ny mpanampiny. Mahatonga an'ireo taxi be ireo misetrasetra ohatra ndreny a na mibahana ny lalana zay mahatonga fitohanana be manepotra an'Antananarivo a dia ny rafitra misy amin'zareo ankehitriny le coopérative de tompon'ny fiara de ny chauffeur sy ny receveur. Io zany hitako hoe tsy mety satria le receveur sy le chauffeur ireo a de manenjika versement homena ny tompon'ny fiara dia izay izy vao mitady vola ho azy manokana. Izay mahatonga azy mandeha mafy be na manao tapa-dalana tonga dia miodina tsy tonga any interminus satria mahita client maromaro hoe tsy dia tonga dia miverina. Fa raha ohatra ka hovany izay izany hoe atao karama fixa zareo mandray karama ohatra anjaran'ny tompona andraikitra mieritreritra an'izay hoe atao société za manokana dia izay société a dia mandraika rama ny chauffeur sy ny receveur. Olom-pirenena tsotra fianakavian'ny arambonina sy mpianatra olom-boafidy ary mpanakanto no nifanotrina tamin'ny diabe no taterana tamin'ity androany ity niainga teny amin'ny Jesosy mamonjy akorondrano akatreny amin'ny sekoly la pépite d'Ortois Ambohimanarina. Fanairana ny mpamily anova ny fitondratena amin'ny fanatanterahana ny asany isorohana ny fiverimberenina ny lozam-pifamovozana sy fanamafisany ny antso amin'ny fitondram-panjakana mba hisiny ny firindrana sy fifanaraha-penitra amin'ny fitateram-bahoaka no tanjon'ny hetsika. Tamin'ny rohora no nigadana tetiatora no rampandray anjara tamin'ny diabe izay nanatitra fehezam-boninkazo fanehoana fiaraha-miory tamin'nyireo ray aman-dreny very anaka no ny lozam-pifamovozana tena mahitsy mizoma 25 aprily teo.